fa amin'ny alalan'ny produit naturel. Ny fantatro zao satrana, taratasy dia sandrify. Na moa zany resaka courant tena basy dia afaka mampiasa zao anao resaka hoe avy amin'ny rivotra indray ny angalana courant afahana mahazo herinaratra andrahoana sakafo na hoe maka reny cordeau reny dia reny indray tratrana resaka karazana hydraulique ilay izy amin'izay. Ny hydroélectrique zao nefa développé eto amintsika efa ela nisy fa reny zany mila asina fanavaozana aloha amin'izay ny olona tsy hampiasa ny charbon intsony ohatra ohatrany fa mba plaque induction na résistance no ampiasaina dia miala tsikelikely amin'ny fampiasana ny charbon satria iny koa ny tena anisan'ny tena mbola fampiasa be mihitsy eto amintsika malagasy. Zay zany skoto avy any Mesivavaka tamin'izay nandeha lasy farany teo zany tamin'ity taona 2024 ity dia namorona générateur éolienne hybride zahay any Pilasina mantsy tsisy énergie tsisy angovo mihitsy zany any dia nieritseretina hoe tsika ve mba samy efa nianatra ihany fa mba manao fikarohana ihany dia maninona raha mba hoe any Pilasina zany asitsika jiro dia amin'ny tanànatsika zany asitsika jiro amin'izay zany tsika tsy mampiasa labousie sy le hazo reny intsony zany mba ahafahana mampiretsana na manazava ny tanàna fa mba mitsitsitsy kokoa amin'izay ireo angovo izay ampiasaina dia tapa-kevitra zany zay namorona ny ty éolienne générateur hybride ity. Factory zany association ao anatin'ny fanenana ny famokarana fako sy famokarana asa ho an'ny vehivavy mona marena amin'ny association Akama dia ny tetikasana izao zany mikasika an'ilay lalàna nivoaka tamin'ny 2014 hoe tsy azo atao intsony mamokatra sy mampiasa sachet plastique misy antony lehibe ilay izy matoa misy lalàna nivoaka amin'ny lafin'ny tontolo iainana sy ny fahasalamana dia nefany tsy voaady izay lalàna izay satria mbola tsy solona ilay sachet plastique dia izay namokaranay sachet vita amin'ny lamba ilay izy tsy lamba novidiana akory fa lamba azo antsoina hoe fako chute de tissu omeny orinasanay ilay izy dia reny avadika ataonay lamba dia izany hoe mora ny vidin'ilay izy mora tsara mitovy amin'ny sachet plastique fampiasantsika taloha kanefa kosany ilay sachet lamba raha ohatra sachet plastique ray andro ihany ampiasainao ny sachet vita amin'ny lamba mety maharitra anao hatramin'ny efa-bolana. People Synergie na hoe angovon'olona ny nahatonga anay nanao an'ity projet ity zany dia ny hitantsika fa ny angovo dia olana eran-tany mihitsy dia rehefa izay ary dia manana solution zay hoe olona mandeha amin'ny lalana reny afaka exploiter na hamokatra énergie izany hoe énergie mécanique avadika ho énergie électrique avy amin'ny alalan'ny alternateur dia io alternateur io zany ho installena eny amin'ny trottoir eny amin'ireny casseur de vitesse reny dia ny énergie voavadika any ao ho tehirizina anaty batterie dia iny amin'izay no afaka manazava amin'ny alina. Fikambanana 0 euro araka ny anaran'izay hoe 0 euro dia teny anglisy moa izy io fa ny antom-pisinay dia tsy fanaovana ny fanarinarinana atao hoe gaspillage rehefa manao zéro gaspillage zany ny olona anankiray dia lasa héros ao anatin'izany fanarinarinana zany ny fanarinarinana sakafo ohatra izay miteraka tokony ho fantatritsika fa miteraka ny fandotona ny tontolo iainana ihany koa ny fanarina sakafo dia eo ihany koa ny tsy fanarinarina sy ny fampiasana ny akora rehetra izay mety mandoto ny tontolo iainana ao anatin'izany ny plastika dia izahay koa mandray anjara sy mampirisika ary mampiroborobo ny mpanao asa tanana izay efa mikirakira ireo fako ireo tahaka ny sachet plastika ny brikina ronono ny pneu.
zay zany mpianatry ny lycée privé Lapont Pasiambanja dia zay namorona ny charbon karazany telo ahafahany miaro ny tontolo iainana. Dia voalohany charbon des écoliers vita amin'ny vovoka charbon taratasy dia lion. Le lion zany na fécule na farine afangaro rano dia iny amin'izay ny afangaro dia atao sous forme na boule na ohatrany dia mamoaka ny ty charbon ty afaka anoloana ny charbon de bois. Dia avy eo misy ny arina gasy vita amin'ny tain'omby vovoka charbon sy lion ihany dia atambatra izay dia atao sous forme na boule dia dia afaka masolo ny charbon de bois koa ary maharitra elaela ny charbon de bois. Misy koa avy eo le anankiray spécial fumage tain'omby sy taimbakona fotsiny ny afangaro dia mafototry ty anaovana fumage masolo le charbon de bois afangaro taimbakony. Dia farany misy ny pro charbon vita amin'ny vovoka charbon argile dia lion ihany atao sous forme de briquette le izy dia arotsaka anaty afo miaraka amin'ny charbon tsotra dia iny amin'izay ny manampy ny olona hitsitsy charbon sady tsy levon'ny afo le izy dia mbola réutilisable avy eo.